Faly miarahaba anao indray izay ekipan'ny Météo amin'ity talata faha-30 ny volana mey ity. Mamaraparana ny volana mey antsika, mazava ho azy fa efa ao anatin'ny ririnina tokoa isika amin'izao fotoana izao. Izay ihany koa nanasana anao hanaraka ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Ary izay antonony aloha no mandrafitra ny mety ho toetry ny andro eto Madagasikara. Somary andrahona kely izany ny eto amin'ny faritry ny afovoantany sy iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny ary ho amin'ny rahampitso. Vokatr'izany rehetra izany dia somary ahitana fiakarany kely ny maripana ambany indrindra. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka aloha ny aty amin'ny faritry Sava, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany hoy aho teo dia somary andrahona ny andro, raha somary andrahona ary mety arahana erika kosa izany any amin'iny ilany atsinanan'ny afovoantany iny toy ny aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra ary mipakatra aty amin'ny ilany atsinanan'i Ihorombe izay somary azo erika izay. Fa andrahona ihany koa ny andro ho antsika any amin'iny faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara iny ary mipakatra aty Taolagnaro aty. Ny any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny moa sy ny faritra sisa rehetra dia vinavinaina andrahona vitsy ny andro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka ho antsika aty amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo, raha somary andrahona izany ho an'ny faritry Diana sy iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Ny faritra sisa rehetra kosa dia milamina be fa dia hidibaliaka tanteraka ingahy masoandro. Raha ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso izao any dia 10 degré celsius aloha any Vakinankaratra any, raha 13 degré celsius kosa ho an'ny etontsika eto Antananarivo. Ny any Fianarantsoa moa dia manodidina eo amin'ny 15 degré celsius eo ny maripana ambany indrindra. Morontsiraka Atsinanana izao any dia saika eo amin'ny 19 any ka hatramin'ny 22 degré celsius eo, raha manodidina eo amin'ny 20 any ka hatramin'ny 24 degré celsius eo kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefana iny. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia gaingaina aloha ny andro any amin'iny faritry Maevatanàna iny satria any dia 34 degré celsius mihitsy, ny manodidina eo amin'ny 24 degré celsius eo kosa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany. Morontsiraka rehetra sy ny any amin'ireo renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 28 any ka hatramin'ny 33 degré celsius eo. Raha toa ary ianao hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Ho an'i Paris, Johannesburg ary Nairobi izao dia andrahona vitsy ny andro, raha somary andrahona kosa izany ho an'i Milan. Bangkok moa dia hanao andro mitankorana. Fa ho an'ireo nosy kely kosa indray toy ny Maurice sy Comores izao no ahazorana malefaka, raha somary mandrahona kely ny andro any Seychelles. La Réunion moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy be masoandro. Ny vary hono tompoko no misy fatrany, ny kibo no misy fotrany, ary ny fotoanantsika ihany koa misy fetrany ihany. Ka dia izay indray aloha no azo natolotra, izay ihany koa no azo nomena tamin'ity anio ity fa dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao aho amin'ny rahampitso toy izao indray. Veloma tompoko.